ny mpitandro ny filaminana avy ao anivon'ny zandarimariam-pirenena ka efa mandeha ny fanadihadiana amin'izao fotoana izao. Lafim-baovao mifanaraka amin'izay ihany no arahantsika amin'ity manaraka ity. Nisy ny fikasana saika hamono ny teratany vazaha iray teto an-tampitanàna ny Mahajanga, nataon'ny vehivavy efatra sy lehilahy iray, ka fantatra tamin'izay taorian'ny fanadihadiana nataon'ny mpitandro filaminana fa izy dimy mianadahy ireto no isan'ny tomponantoka tamin'ny fikasana saika hamono an'ilay teratany vahiny ny faran'ny volana janoary lasa teo. Hoarantsika ny fanampanazavana makasika ny zavanisy. Teratany vahiny iray no nokasana izy dimy mianadahy ireto vonoana ho faty ny voalohan'ny volana janoary taona 2022 teo tao amin'ny trano fonenany. Tamin'ny alalan'ny fanafihana niaraka tamin'ny vono ka naharahatra mafy itsirangahy ity no nanaparan'izy ireo ny fikasany. Voalaza tamin'izay fa sakaizan'io lehilahy teratany vahiny io ny iray amin'nyireto vehivavy ireto, araka izao fitantaran'ny commissaire central Tabali Fabio azy izao. Nisy teratany vahiny iray nisakaiza tamin'ny tovovavy gasy teto Mahajanga, ary izareo ireo moa nanasan'ny namanyito tovovavy ity tao an-tranonyito teratany vahiny ity. Efa vita ny fanasana nody zareo olona nasaina, ka tamin'izay nangalarin'ireo ny finday nyito vahiny ito. Taty aoriana hoy izy le vahiny hoe nisy kamera tato an-trano, ka hita tao anaty kamera nareo nangalatra n'ilay finday. Nanomboka teo amin'izay a ny tsiry ny fikasan-jatsy ireto vahiny ireto miaraka amin'ilay sakaizany ilay vahiny ho andeha hikasa hamono fatin'ity teratany ity. Ka tamin'ny voalohan'ny volana janoary tokony tamin'ny valonjora sasany tao amin'ny ampasika tao an-tranonyito teratany vahiny ity nitafiny reto izareo, ka nokapony nampijaliany, ary efa avy eo no heveriny fa ho maty tanteraka ilay vahiny. Ary taorianan'izay a nangalariny ny entana izay sarobidy tao an-tranonyito vahiny ity de lasary zareo. Aika efa tonga tany amin'ny hôpitaly le teratany vahiny a nahazo fitsaboana sahazazy ka avotra soma tsara ny aina. Nametsaka fitoriana teto amin'ny komisara santrala izy io teratany io, ary nysokatra ny fanadidiana taorianan'izay. Ka taty aoriana nisy olona tsara ny tsitsapo na miango baovao taty amin'ny polisy nasional nafana ny sambotra ireto tovivavy efatra miaraka amin'ny tovilahy iray izay atodonikotsika amin'izao fikasana hamono olona zao. Efa natao moa ny fanadidinan'izy ireo fa ny aiky zareo fa hanao an'izay fikasana hamono an'izay teratany izay, ary mbola tsatsa teny amin'ny ray an-tamireo ny findain'ilay vazaha ilay very sy le entana sasany toy ny ordinatera tamin'izay fotoana izay. Nisy naman'zareo iray moa amin'izao mbola karoina amin'izao a, ary efa hojerevina akaiky momba anazy. Vita ny fanadihadiana ary atolotra fitsarana zareo amin'izao fotoana izao. Eny amin'ny fokontany ny Mahajanga be eny ampasika iny no niseho ny asaratsy tamin'ny fotoana io. Ny fahatelo ny volana febroary teo kosa no voasambotra izy dimy mianadahy ireto izay ho atolotry ny fampanoavana amin'ny tsihan'io ity, ary mbola misy ihany koa ny naman'izy ireo izay mbola karohina amin'izao fotoana izao. Izay makasika n'iny fa misy ihany koa ny vaovaovao iray makasika ny fiarovana ny nositsika, indrindra fa ny tanànan'ny Mahajanga amin'ny fidiran'ny coronavirus eto an-tampitanànan'ny Mahajanga. Nisy arak'izany ny fivoriana niarahan'ireto mpanandraikitra isan-tsokajiny eto an-tampitanànan'ny Mahajanga ijerena ny vahaolana akaiky ahafahana miaro ny tanàna amin'ny mety ho fidirana izay coronavirus eto an-tampitanàna ny Mahajanga izay. Ny prefen'ny Mahajanga no mitarika ity fivoriana ity, hoarantsika. Natao izao fivoriana izao a ifampizarana ny tsara fantatra sy andraisana indrindra ny fomba rehetra fiomanana mba tsy ho tampoana araka ny filaza ny mety atongavan'izany a aretina coronavirus eto Madagasikara izany, indrindra ho ataontsika ao Mahajanga. Androany zany a izahay mivory maka an'ireo fepetra sy fandaminana rehetra izay ara-pahasalamana sy ara-dalàna
takiny fenitraisam-pirenena ho an'ny fiarovana ny vahoaka amin'izany aretina coronavirus zany. Tsy misy tokony ampiaiay na ampanay atsika vahoaka fa fiarovana sy fandaminana no apetraka eto anivon'ity komite ity. Rehefa avy eo a dia isy fehikevitra, misy fandaminana ho avoaka. Ny andrasana amintsika vahoaka zany dia ny mba anarahantsika raha misy toromarika, raha misy fiaraha-miasa, misy fanelingelenana atao a ho an'ny fiainantsika andavanandro, satria mino maromarina fa ohatra zao eny amin'ny seranam-piaramanidina eny anivon'ny Toro a dia isy fepetra manokana, satria fantatsika fa aretina entina miditra, zany hoe atao hoe maladie importée zany a le coronavirus. Ary izy koa moa zany a tsy hoe lahatsoantsy hozaraina ary angatana ny fiaraha-miasa amin'ny tsika amin'ny anao manjery a ny fanapahafantarana antsika hoe inona moa zany coronavirus zany a, inona ny fepetra tokony atao a, inona ny andraikitra tokony raisina tsirairay avy a mba hahatonga ny tsy fisiny zany nany hoe tsy hatongavany zany a amintsika eto Madagasikara, satria tsarovy tsara fa aretina mahafaty ilay coronavirus a tsy maintsy mitandrina. Verina fa tsy tokony hisy ampanahy na mpiaiay atsika vahoaka hoe hiditra eto na hoe ho tonga eto na ohatran'izany, fa fiarovana sy fifantanana amin'ny lafitany amin'ny resaka rehetra no atao androany. Izay mahakasika an'iny fa hiverenantsika kely ny vaovao mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana teo trateky ny mpitandro filaminana lehilahy iray izay isan'ny fantatra fa mpamakitrano ary mpamerikeloka ihany koa. Nisy ny toeram-pivarotana iray teto an-tampitanànan'ny Mahajanga lasibatra tamin'izay vakitrano izay. Tratra tamin'ity lehilahy ity avokoa ireo entana very tao anatin'izany toeram-pivarotana iray izany. Ho arantsika tao anatin'ny fanadidiana ny fanampanazavana. Voasambotry ny mpitandro filaminana avy anivon'ny polisy pirenena eto Mahajanga i Dada Rasta, mpangalatra efa mpamerikeloko ary efa nifonja ihany koa. Ny 30 janoary alina lasa teo, lasibatra tamin'ny vakitrano sy fangalarana nataony ny toeram-pivarotana iray eto an-tampitanànan'ny Mahajanga. Taorian'ny fikarohana nataony polisy pirenena teto amintsika, tany amin'ny Dada Rasta no nahatratrarana ireo entana very rehetra. Ny 30 ny volana janoary teo mifo raika amin'ny 30 volana janoary nisy tsanombarotra iray fivarotan-damba ery amin'ny kaikin'ny Croix Rouge nisy namaky, ary entana maromaro fivarotana resaka momba ny lamba moa no very tamin'io. Ary taorianan'izay nametsaka fitoriana taty anivon'ny komisaria moa ireto olo reto, natao ny fikaroana ka hita teny amin'ny arabe misy olona mivarotra le entana very tamin'io, ka ilay tovolahy hitantsika amin'ny sary izay antsoina hoe Dada Rasta io izay efa mpamakitsany efa mpifonja matetika efa mpamerikeloka amin'ny resaka vakitsany no tompinantoka tamin'ny vakitsany tamin'io. Ary ny haiko moa izy a nanao an'izay vakitsany izay ary mbola nanoro ny namany niaraka taminy mbola karona sy ireo namany nanao an'izay vakitsany izay. Eto moa izay dia misintona ny saintsika vahoaka amin'ny fahavaratra amin'ny alina izay betsaka mitaraina amin'ny vakitrany, ka rehefa misy ny zavatra mampiaiahy dia ampitaina amintsika hoe mba miantso ny mpitandro ny filaminana mba hahafana manambotra ireo olona ratsy ireo eny anivon'ny fokontanitsika tsirairay avy. Manentana ny rehetra ny mpitandro filaminana mba hijery akaiky ny fototry ny entana rehetra izay hovidiny sao hividy entana alatra. Tsara ihany na mafisintsika fa ny izy ny malaza amin'izao ny vakitrano sy ny entana isan-karazany very. Ho antsika mividy entana alatra izay tsy maropototra, entanina itsika tsy hividy an'ireny satria lasa piraitsikombakomba amin'ny ireo jiolahy mpangalatra ihany, ka tsara antsika rehefa mividy an'ireny ho amfotopotohana tsara hoe avaiza le entana ho vidintsika. Aoriany ny famotorana dia ho atolotry ny fitsarana avy hatrany Dada Rasta. Izay mahakasika an'iny fa misy ny filazana voaray teto amin'ny radio telenakay tamin'n'ity atoandro ity, hoarantsika. Filazana mandroa
amin'ny alahelolehibe no ampandrenesan'ny fianakaviany anareo namana sy tapaka fanodimandry tamin'ny alatsinainy fahatelo ny volana febroary 2020 tany Besalampy tamin'ny iraika ambin'ny folo ora alina i tompokilahy Abdoul Majidy papany Vanessa na papany Nonosy teo amin'ny fahasivy amin'ny 50 taonany hoy ny vadina velana ny zanany ny zafiny sy ny fianakaviana ray manontolony. Ny fahatongavan-drazana eto Mahajanga dia ny alakamisy fa enina ny volana febroary 2020 ho avy izao. Ny razana dia ivantana eny amin'ny fokotany manga amin'ny tranony anabaviny ao ambadiky ny hôtely Madame Chabot. Ialana tsiny ho an'izay tsitratrantso noho ny afenondrany be loatra hoy ny fianakaviana. Filazana manjo izay mino ana maty aza dia mbola ho velona. Amin'ny aleo lehibe no ampandrenesana anareo havana sy tapaka ary ny namana rehetra fa ny ava-malalanay Rakotovoavy Ajaniriana Odilon na fantatra amin'ny anarana hoe Tsilaitra dia nantsony iray no dany aminy rehefa ny vahiny 20 taona teto an-tany. Ny razana dia rehetra tory ao amin'ny tranony reniny ao amin'ny fokontany tsararano ambany. Ity no solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsitratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rasoa Zanamanjana dia ny zanany Romianada ny reniny Rasoa Nandrasana Ivonne ny iray tampo aminy Neny Odile Ernestine Blandine Christina Fernando ary ny fianakaviany iray manontolo. Fisaorana efa niadiniady tsara aho na hatanteraka ny fihazakazahanao nitahirin'ny finoanao nalaina tao amin'ny Timoty faharoa toko fahefatra andininy fahafito. Ny reniny ny vadiny ny pretapo aminy dia maneho fisaorana anareo rehetra tamin'ny fidodododonareo tamin'ny vonana azo anay namoizanay ny ava malalanay Razafinjatovo Rado Olivier ny 24 janoary 2020 lasa teo rehefa ny vahiny 50 taona teto an-tany. Isaorana manokana ny havana rehetra ny mpiasan'ny Collège Français eny Ambondrona sy ny mpiara-miasa rehetra ny mpiaramonina tao amin'ny fokontany Andovinjo sy Cité Tsaramandroso ny trano fivavahana vao an'ny oloko sy ireo namana izay tonga nanotrona sy nampaherenay. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ny amalosoa antsika rehetra. Ialana tsiny indrindra ho anareo izay tsitratra antso noho ny afenondrano be loatra. Saotra tompoko. Fisaorany ny vadiny ny zanany sy ny zafiny ny fianakaviana rehetra dia maneho fisaorana tamin'ny fanotroananareo ny fianakaviana tamin'ny fahalasany tompokilahy Mora Gabriel indrindra fa ianareo tao amin'ny fokontany Ambohimandamina sekitera faharoa sy ny manodidina ary ireo namana sy tapaka rehetra ka tsy ovavalinay ane ny soa vitanareo ka Andriamanitra manankarem-pahasoavana ane no amalizany aminareo tsy ankanavaka. Ialana tsiny ho an'izay tsitratrantso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Izay mahakasika an'ireny filazana ireny fa mbola ho averina amintsika eo ihany fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray tsy mitsahatra ny manome fafampo ho an'ny mponina eto Mahajanga ny Star Times eny Tsaramandroso no ahitantsika an'izany Star Times izany ary misy ihany koa ny tolotra vaovao izay omeny mpanjifa amin'izao fotoana izao ho arahantsika ny fanampanazavana. Manome tolotra vaovao anao indray ny Star Times eto Tsaramandroso amin'izao fotoana izao. Ahitanao ny karazana fandaharana rehetra amin'ny fahitalavitra na kanala marobe ao aminy amin'ny vidy mirary avokoa ireo ary azo isafidianana. Misy ao avokoa ny kanala sahaza ho an'ny sokajin'olona rehetra ny vehivavy ny ankizy ny olon-dehibe ny mpitia fanatanjahantena sy ny sisa. Mitohy ny promotion antsika dia ho fanomezana fahafaham-po antsika client dia natao amin'ny vidiny mirary ny materiel complet ny Star Times. Raha ny tena marina kokoa zany a dia ny materiel gratuit fa ny abonnement no vidintsika. Efa misy abonnement 2 mois zany miaraka amin'io materiel io. Vao mividy amin'ny voalohany ianao dia mahazo abonnement 2 mois toto canal. Dia ao koa ny zany efa misy fanomezana fahafaham-potsika client koa fa aza matahotra manasa antsika izay manao abonnement fa misy promotion natokana ho antsika ato
hoan'izay client mpanao abonnement 40,000 ariary dia mahazo 2 mois 40,000 ariary fa hoan'izay mpanao 20,000 ariary dia mahazo super 1 mois dikan'izany zany mahazo 40,000 ariary 1 mois manentana antsika vahoaka ny Majunga hoan'izay client sy hoan'izay mbola tsy client manentana antsika mba hiditra amin'ny Star Times tsara mandroso fa vonona hanome fahafahapontsika ny kanala Star Times amin'ny voalohany vao mividy zany ianao a dia efa misy toa kanala ao anatiny ao mandritra ny 2 mois ahitava ao amin'ny Star Times mokany dia ahitavantsika toa kanala ahitavantsika ny mampiavaka anazy amin'ireo kanala hafa dia efa ao zany toa kanala na amin'ny 20,000 ariary ianao na amin'ny 40,000 ariary amin'ireo abone dia efa mahazo TV local, cinéma, série, divertissement, jeunesse, info, musique, sport, documentaire, religion, indien, restlef, adulte, kouambola, manme, tuketika, 24 heures sur 24 heures, nien canal Star Times. Misotja tika, vokan majunga, ari, manantina, antika ni Star Times, tsara manjusu, utunga, bebe kuku, tunga maru, ati amnei. Efa tonga eto ihany koa ny fahitalavitra Star Times. Tsy hanahirana anao intsony fa avy hatrany dia afaka manjifa sy manaraka an'ireo kanala rehetra atolotry ny Star Times ianao. Ho amin'ny vahoaka amin'ny Majunga, faly mampafantatra antsika eto amin'ny vahoaka amin'ny Majunga fa misy tele Star Times, marika Star Times aty aminay. Star Times tsara mandroso amin'ny fasin'ny pharmacie avitra no misy anay. Gaikin'ny galana, soprety. De misy mivarotra tele izahay ato marika Star Times 32 pouces amin'ny vidiny mora de mora ato aminay sady efa misy décodeur miraikitra eo aminy mipetaka eo aminazy mihitsy fa tsy mitokatokana le décodeur fa mitambatra amin'le tele marika Star Times amin'le 32 pouces sady misy abonnement 2 mois miaraka aminazy zay vao raha vao mividy anazy sady garantie 12 mois. Raha vao mividy amin'ilay tele amin'ny marika Star Times zany aty aminay dia tonga dia miditra mpanjifa avy hatrany ato amin'ny Star Times ianao izay mividy amin'ilay tele ary misy scène gratuit 20 be zao ao anatiny raha sanatrika tapaka ny abonnement anao dia aza matahotra fa efa misy scène gratuit zany ao anatin'izay 20 no isany 20 scène dia manentana anao mba andalo aty aminay nangataka fanazavana fotsiny aza dia manentana anao aty aminay amin'ny Star Times tsara mandroso no misy anay. Miandry anao ary ny Star Times eto tsara mandroso. Tsy diso anjara ianao ary mitovy amin'olona rehetra izay manana kanal. Aza dino, tsara mihoatra noho ireo kanala hafa ny Star Times eto tsara mandroso. Lafim-baovao venivo ny fampianarana ambony eto Majunga kosa indray no arahantsika manaraka izao. Nisy ny fanambarana nataon'ny CSS na ny syndikat ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra eto amin'ny Université ny Majunga mahakasika ny fiaraha-miasan'izy ireo amin'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa izay voatendry andray ny asany. Mitaky fiaraha-miasa amin'ny ministra ireto CSS na ny syndikat ny mpampianatra ireto. Hoarantsika. Ny CSS, syndikat ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra sampana Majunga izay manatanteraka foriambe androany 7 Febroary 2020 tarian'ny fiona tandramato ministra fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansy ny zoma araiky amin'ny 30 janoary 2020 lasa teo dia manao izao fanambarana izao. Misaotra ny ministra mpiaha nandray ny CSS raha vantany vao vita ny famindram-pahefana teo amin'ny teo aminy sy ny ministra mpiahy teo aloha ny zoma lasa teo fotoana izay nafana ny fanakalohevitra ny rasoa azy mba hahavita be amin'ny andraikitra makadiry izay hiantsorohany ary ny angavy mba hifanampy sy fanometanana amin'ny ministera mpiahy hahitana vaholana malaky sady azo tsapentanana. Vonan'ny CSS anampy ara-kevitra sy hifanolotanana amin'ny ministera mpiahy raha toaka tsy manosihosy ny zoa mankasiny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra no sady tsy hikatsaka afa-tsy ainga avao ho fanatsarana ny fampiroboroboana ny tontolo fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansy eto Madagasikara. Mijoro hatrany ny CSS ho mpanaramaso ny dingana rehetra
ho famahana ireo olan'ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa izay mifototra amin'ireo teboka misa fito koa dia hisy ny tombanezika ataony hatao afaka iray volana mandritra ny fivoriambe. Koa noho izany ho fandraisana ny toky sy lokaloka nataon-dramatao ministra mpiahy ny amin'ny tsy maintsy ahitana vahondana mahafa-po sy azotra-pentanana ao anatin'ny fotoana fohy dia ambaranay hore tany sy ren-danitra fa miverina ny fampianarana eto amin'ny oniversite Mahajanga ho an'izay mbola mamarana ny taom-pianarana 2018-2019. Ny mitabetsy lany mamba natao teto Mahajanga 4 Febroary 2020. Ny bro ny filoha CSS misy argent. Izay mahakasika an'iny fanambarana nataony CSS teo iny. Fanisehoana alatr'omby ny tany Betsako ny talata 4 Febroary lasa teo iny. Noentina teto an-tampitanàna ny Mahajanga ity omby alatra ity. Ho arahantsika ny fanampanjavana iarahana amin'ny Anise Rasmandimby. Tato anatin'ny fokontanin'ny an-tany malando no natratrarana an'ilay omby izay nisy nangalatra avy any Betsako. Tao anatin'ny lakoron'olona iray no nahitana azy io ka noentina avy hatrany ilay omby nofatorana eto akaiky ny brony fokontany ny an-tany malandy. Nisy zany olona tsara sitrapo zay niantso anay mpitondra teto amin'ny fokontany teo amin'ny fito teo zany dia nidina tany fotony zany zay nijery le mpandehan-javatra ka nisy zany omby izay mampiahy ahy zany tatso amin'ny lakorobe amin'ny fasin'ny WG amagaben'ny polisy eo. Tonga tao moa zay dia niantso ny forsa zany ny tompona andraikitra ny polisy teto amin'ny fokontany Aparigidro. Ka tonga tao zany ny tompona andraikitra tamin'ny fokontany tompona andraikitra ny fitany filaminana ka nijery fandehan-javatra tao dia namoro chef sectera koa zany zay dia namoro vahoaka marobe dia teo moa zany ny fandinika hoe inona ny zavatra tokony atao. Nisy zany le tomponomby zany efa tena teny hoe tenao mihitsy le ombiko io fa andao izy izy atsika dia hitsofoka io fampiraraha amin'ilay tompon'ilay lakoro. Teo amin'ny sivisivy mahery tena tamin'ny sivy sasany dia nandraindraikitra moa zany tsofoka tao anaty lakoro tao. Hitanay tamy moa lay omby ka le tompon'ilay lakoro zany ma le rangatsy tratranay tao fa le ramatoa nihitanay tao dia le ramatoa zany teny hoe omby nitsofoka tao ny tamin'ny nama vavady ony misy bajajy mipetraka moa ao dia omby io zany ohatra ny tafatsofoka ho azy tao araka le teneniny. Ka zay moa tsy dia miditra lalina amin'iny fa misy mpitandro filaminana tompona andraikitra manadiady le zavatra tena hoe mety na tsy mety. Ny talata faefatra ny volana Febroary tamin'ny roora maraina nisy nangalatra avy tany Betsako ny omby noentin'ny mpangalatra nankaty Mahajanga izany ny avy eo. Nanao ny fanarahandiny tompony sy ny fokon'olona ka izao izy tratra izao. Tsy hita intsony ny mpangalatra raha ny fanazavana. Averena omby tamin'ny roa ny latsina iny hala olo roa ninday azy fa tsy hitanay olo fa diany zay ro ny hitanay ka tratranay amin'ilay lakorobe le omby. Zay zany le fanazavany izaho tompona omby agnatin'ity raha tiako. Boaka Betsako zahay fa avianay abekininy monigny abekininy chef secretaire abekininy tomolo vita sofy nagnaradia zahay zay no nahita ay azy nagnaty fa tsy nahare amin'olo hoe ary le omby fa dia narahy ay boaka tagny nitsy atia Mahajanga niaraka fokon'olo. Nampandreny mpitandron'ny filaminana eto Mahajanga ny tomponomby niaraka tamin'ny tompona andraikitra eto amin'ny fokontany ny an-tany malandy. Misokatra ny fanadiadiana mikasika ny ity tranga ity amin'izao fotoana. Izay mahakasika an'iny fa verina amintsika ireo filazana izay voaray tamin'n'ity atoandro ity. Filazana mandroa amin'ny alahelo lehibe no ampandenesan'ny fianakaviana anareo namana sy tapaka fanodimandry tamin'ny alatsinainy fahatelo ny volana Febroary 2020 tany Besalampy tamin'ny 150 alina i tompokilahy Abdoulmajidy papany Vanessa na papany Nonosy teo amin'ny 5/50 taonany hoy ny vadina velany ny zanany ny zafiny sy ny fianakaviana ray amanontolo. Ny fahatongavan-drazana eto Mahajanga dia ny alakamisy fa enina ny volana Febroary 2020 ho avy izao. Ny razana dia ivantana eny amin'ny fokontany manga amin'ny tranony anabaviny ao ambadiky ny hôtely Madame Chabot. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrany be loatra hoy ny fianakaviana.
filazana manjo izay mino ana maty aza dia mbola ho velona amin'ny aleo lehibe no ampandrenesana anareo havana sy tapaka ary ny namana rehetra fa ny ava malala anay rakoto voavy ajanyriana odilon na fantatra amin'ny anarana hoe tsilaitra dia nantsony iray no diany aminy rehefa ny vahiny 23 taona teto an-tany ny razana dia retatory ao amin'ny tranony reniny ao amin'ny fokontany tsararano ambany ity no solo ny fampandrenesana ho an'ireo izay tritratra antso noho ny afenondrano be loatra ny manao ny filazana dia ny vadiny rasoa zanamanjana dia ny zanany romianada ny reniny rasoa nandrasana ivonna ny iray tampo aminy neny odile ernestine blandine kristina fernando ary ny fianakaviany iray manontolo fisaorana efa niadiniady tsara aho na tanteraka ny fihazakazahanao nitahirin'ny finoanao nalaina tao amin'ny timoty faharoa toko faefatra andininy fahafito ny reniny ny vadiny ny pretapo aminy dia maneho fisaorana anareo rehetra tamin'ny fidododonareo tamin'ny vonana azo anay namoiza anay ny ava malala anay razafinjatovo rado olivier ny 24 janoary 20 sy arivo lasa teo rehefa ny vahiny 50 taona teto an-tany isaorana manokana ny avana rehetra ny mpiasa ny collège français eny ambondrina sy ny mpiara-miasa rehetra ny mpiara-monina tao amin'ny fokontany andovinjo sy cité tsaramandroso ny trano fivavahana vao an'ny oloko sy ireo namana izay tonga nanotrina sy nampaherenay andriamanitra manankarepahasoavana ny amaly soa antsika rehetra ialana tsiny indrindra ho anareo izay tsitratra antso noho ny afenondrano be loatra saotra tompo fisaorana ny vadiny ny zanany sy ny zafiny ny fianakaviana rehetra dia maneho fisaorana tamin'ny fanotroananareo ny fianakaviana tamin'ny fahalasany tompokilahy mora gabriel indrindra fa ianareo tamin'ny fokontany amboimandamina sektera faharoa sy ny mandidina ary ireo namana sy tapaka rehetra ka tsy ovavalinay anye ny soa vitanareo ka andriamanitra manankarepahasoavana anye no amalyzany aminareo tsy ankanavaka ialana tsiny ho an'izay tsitratrantso noho ny avenondrano be loatra misaotra tompoko ny association maro zatovy maison du quartier mahabibikely dia faly manolotra ho antsika rehetra eto mahajanga ny coure fanaonjy any fampianarana teny français sy ny anglais coure accéléré natao hoan'ny débutant sy ny avancé mianatra isan'andro ary afaka misafidy koa ianao na maraina na atoandro na arivo 3 10 000 ariary na 50 000 fmg ecolas tsy misy vapojo fidirany ny fahafito ny volana febroary taona 2020 faharetan'ny fianarana kosa dia 2 volana izany hoe manomboka ny volana febroary ka hatrea amin'ny volana martsa taona 2020 mitondra zary tapaka iray marina fa io droit 10 000 ariary io ihany dia efa hafahanao mianatra teny français sy anglais miaraka mandritra ireo 2 volana be ireo misy fizarana sertifika amin'ny faran'ny fianarana kanefa misy ny examen alohan'ny izarana izany mpampianatra efa manatraikefa nandritra ny taona maro no hiaraka aminao amin'izany aza misalasala ary manantona misoratra anarana ao amin'ny maison du quartier mahabibikely fa efa misokatra ny fisoratana anarana ngaza ihany misy koa fianarana informatika eny fa na dia mbola tsy nikitika ordinatera mihitsy azy ianao dia tongava fa fondranampy anao izahay 3 10 000 ariary na 50 000 fmg ecolas tsy misy vapojo efa misokatra ny fisoratana anarana fidirana kosa ny fahafito ny volana febroary fa aretany 2 volana izany hoe ny volana febroary sy ny volana martsa taona 2020 raha mila filan-kevitra 032 66 666 20 na ny 033 08 966 77 eo ihany koa ny 034 66 331 93 koa raha rotiary fa tsy ho hitanao eto mahajanga tsony izao lafomba vao makasika ny fivavahana no anoizantsika ny fotoana amin'nyity atoandro ity nanomboka ny sabotsy lasa teo ny fitaom-pivavahana amin'ny teny anglisy sy ny teny frantsay ao amin'ny FJKM androva vaovao no anaovana izany raha ny fanampazavana voaray teto amin'ny radio telenakay ho arahantsika ny zavanisy teny antoerana natomboka tamin'ny sabotsy voalohany volana febroary teo ny fotoam-pivavahana amin'ny teny anglisy sy amin'ny fiteny frantsay ato amin'ny fiangonana FJKM mandro vaovaovao
isaky ny sabotsy tolakandro izy io, na ny hira, na ny toriteny, na ny vakiteny, dia amin'ny teny anglisy sy teny frantsay avokoa no anaovana azy. The fact of the matter is, we are FJKM. FJKM is born from English Missionary, London Missionary Society, and also the Friends Mission, the Quakers, and the Mission Protestante Française. So we are just holding this tradition. What we did today is nothing new to Majunga. 50 years ago, it happened at the temple of Zuna, which now becomes Zuna Famdena, formerly Zula Chanaini, in time of Pastor Azaf Maravu, that the grandfather of actual prophet of Majunga, Lalaniena. So people have asked why there is no service, worship service in English or in French. That's what we decided with the parish of Andrew Vavovo Famdena. We decided to do so after asking the advice of the Synod of Partani and the Fuibe. And it seems people enjoy it. In Majunga, if you don't speak Malagasy, where you'd go to worship? So, this is open to all English speaking and French speaking. We use both languages. And we invite you. Also, if you want to learn English, learn French, have a good time in singing and maybe dancing a little bit, please just do come. Our purpose is to preach and to announce the love of God for everyone. You know, God loves you. A little bit, but God big like that. He enjoy my talk, Bebul Nakai, with Zukdadi. That's part of it. One in Jangamila, in Kimajanga, Swazi. Here, it's in English and in French. We sing in all languages. We sing in Zulu, we sing in English, in German, in Hindi, in Arabic. Bring next Saturday, bring your music, your favorite music. Bring your instrument of music. Bring your voice. Bring your talent. Bring yourself. And maybe after you can go to the bord de la mer, having a good time. But the good time is here. Samba nteto amin'ny FJKM Andrew Vavovao. Nonisy fitaovam-pivavahana amin'ny teny anglisy sy teny frantsay ka anasana ny olona rehetra izy io. Betsaka ny malagasy mampiasa ny teny anglisy sy ny teny frantsay ary maro ihany koa ireo teratany vahiny tsy miteny malagasy. Izao ny fotoana mba hahafahan'izy ireo miara-miombim-bavaka isaky ny sabotsy tolakandro eto amin'ny FJKM Andrew Vavovao Mahajanga. Ho any amin'ny distrika ny Soalala antsika amin'ity vaovao manaraka ity. Tamin'ny zoma faraka amin'ny 30 janoary lasa iny no napetraka tamin'ny fomba ofisialy ny ben'ny tanàna voafidy tao amin'ny kommune ny Soalala. Fantatra ary fa Mohamed Shey Abbas na fantatra amin'ny anarana hoe Sebas Group no voafidy ho ben'ny tanàna ny Soalala izay. Toy izao ny zavanisy tany an-toerana nandritra ny fametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy io. Falan punet Soalala tamina voafidy ny Abbas Mohamed Chey na Sebas ho ben'ny tanàna. Nasehon'izy ireo tamin'ny alalan'ny fitsenana makotrokotroka izany nandritra ny fahatongavan'ny ben'ny tanàna Abbas Mohamed Chey hiatrika ny fanolorana azy ireo tamin'ny fomba ofisialy ny alakamisy 30 janoary 2020 tolakandro. Manantena tsy matoky za fa tsy maintsy mamiraka Soalala tafo kilasy tafoko vavy. Ny zoma araiky amin'ny 30 janoary 2020 maraina
Ny famotoana teto amin'ny tranom-pokon'olona Soalala ny rehetra, nanatrika ny lanonana fanolorana an'ireo olom-bofidy rehetra ato anatin'ny distrikan'ny Soalala. Natolotra ho an'ny ben'ny tanàna vaovao ary ny taratasy ara-panjakana mahara-dalàna ny fahalaniany tamin'iny fifidianana iny. Diko fitsarana, ilaza fa ianao no voafidy ho ben'ny tanàna ny kominina ambonivohitry Soalala. Andriamatoa ben'ny tanàna, atolotra ho anao amin'ny firalahiana ity samboady ity ho anaovanao, ary engane aharitra ary handay andesy mandrakizay ianao. Rehefa monina sy mipetraka amin'ity ambony vitran'ny Soalala ty izy dia vonona hiarasa aminy ny ben'ny tanàna vaovao. Tsy dolaaresanao fa nakatelona ary makasitraka antsika vahoaka rehetra, misaotra tompilahy, misaotra tompibary. Araka ny fomba fanao amin'ny fotoana toy izao, nanatitra ny ben'ny tanàna teto amin'ny toerana iasany ny olom-panjakana nanatrika ny ity lanonana ity. Laharam-pamehana mila jerena aingana dia aingana aloha ny sosialim-bahoaka, fa tena marefo, tena marefo zany ny sosialim-bahoaka noho ny fandalovan'le cyclone taorinany iny koa le rano be. Fa ny fotodrafitrasa maro amin'ity tanàna ity dia potika avokoa, fa hoezaina anatin'ny fotoana fohy ny anarenana ny commune urbaine Soalala ary mbola mamerina misaotra ny vahoaka. Vahoaka fa indrindra vahoaka ny ambonivohitran'ny Soalala, vahoaka li mpandrosoana, vahoaka tonga saina. I Mohamed Tsey na i Sebas no filoham-panorona ny fikambanana tafara marombaka izay lanim-bahoaka voafidy teto amin'ny tapitanàna ny Soalala. Avy any Soalala sika dia ho any amin'ny distrika, any amin'ny distrika ny Antsoy, faritra Sofia iny indray. Tratra ny mpitandro filaminana avy anivon'ny zandarimerim-pirenena ireo olona sivy fantatra fa isan'ny mpangalatra ny renibuzy amin'iny lalam-pirenena fahenina iny. Taorian'ny velampandrika nataony ireto zandary ireto no nahatratrarana azy sivy mianadahy ireto. Horantsika ny fanampanjavana amin'ny alalan'ny Antsoan'ny Tariby ho an'ny commandin'ny groupement gendarmerie avy any amin'ny faritra Sofia iny. Horantsika. Olona misa sivy no voasambotry ny zandarimerim-pirenena avy amin'ny groupement Sofia eo amin'ny fangalarana ireo buzy ambanin'ireny lalam-pirenena ireny. Isan'ny lasibatra amin'izany lalam-pirenena fahenina raha ny fanazavana voaray. Tratra niaraka tamin'izy ireo ny buzy rehetra izay nangalarina sy ny fitaovana hafa izay namboarina tamin'ny alalan'ireo buzy nangalarina ireo. Ny alatsinainy fahatelo ny volana febroary teo no voasambotra ireto sivy mianadahy ireto. Mitondra ny fanazavana fanampiny amin'ny alalan'ny Antsoan'ny Tariby, ny commande ny zandarimerim-pirenena ao amin'ny groupement Sofia, lieutenant colonel Ajandrakotonirina Rija Désiré. Misy ny lalam-pirenena fahenina iny moa zany dia mamaky vatra eniny ny faritra Sofia izy iny. Avy any Ambodromoa lalam-pirenena fahenina dia mijanona any Antsoranana. Rehefa mandalo ato amin'ny toerana iadidina i zany le lalam-pirenena dia hita zany fa misy mpangalatra reny buzy reny. Misy mangalatra le buzy, misy mangalatra ny arifanina mitetezana, misy olona mandroba zany, olona fahavalom-pirenena mandroba an'ireny fanalam-panjakana ireny. Rehefa soahan'ny zareo tao le buzy eo ambany a dia miotsaka le tany rehefa tonga ny fotoam-pahavaratra rehefa avy ny orana, na koa misy saza mavesatra zany eo ambonin'ny arabe dia miotsaka ho azy le tany a, dia izay mahatonga ny resaka accident na fahatapahan'ny lalana. De misy moa zany niezaka nataony teto anivony vontsy tompom-pilovana Sofia ao anivo gendarmerie-pirenena zany mba hoentina hanenjehana ny olona mpanao ratsy, asa ratsy regny zany manimba reny fananam-bahoaka, fananam-panjakana regny. De rehefa natao ny opération zany a, fitadiavana an'ireny olona reny a, de tratra, misy tratra zany tratehaka zareo a, de amboarany zareo ovany moa zany le de alainy le buzy a, hoentiny anamboarana la ers, hoentiny anamboarana angady lapela, ohatraohatra zany fa la ers moa zany ny tena hitanay a, tratranay tamin'io
tamin'io resaka fanafianana fafangalarana fananampanjakana io. Dia misy moa zany ny fanamborana andreo a, dia nalaina daholo le fitaovana rehetra hoentiny manovan'io, zany hoe noentina le fanefena zany hoentiny manovan'io io biso metalika io ho lasa fitaovana hafa zany. Dia efa voasambatra daholo moa zany zareo amizao. Dia ao anatin'izao zay dia mbola anatiny mikaroka ihany koa, satria misy biso ihany koa nany amin'ny lalam-pirenena faraky amin'ny telopolo a, na makany Abelana sy ny faharoa amby telopolo makany Mantsara zany. Sivy zany olona voasambotra ato. Raha ny fantatra hatrany araka ny fanazavana voaray, ao amin'ny distrika ny Antsoe ny tena ahitana ny tranga fangalaran'ireo buse any ambany ireny lalam-pirenena ireny. Isan'ny lasibatra amin'izany, ireo buse ho any lalam-pirenena mizotra ho any amin'ny distrika ny Befandriana sy Mandritsara iny. Izay mahakasika an'iny fa averina amintsika ireo filazana izay voaray tamin'n'ity atoandro ity. Filazana mandroa, amin'ny alahelo lehibe no ampandenesan'ny fianakaviany anareo namana sy tapaka fanodimandry tamin'ny alatsinainy fahatelo ny volana febroary 2020 tany Besalampy tamin'ny iraika ambin'ny folo ora alina i tompokilahy Abdoul Majidy, papany Vanessa na papany Nonosy, teo amin'ny fahasivy amin'ny 50 taonany hoy ny vadina velana, ny zanany, ny zafiny sy ny fianakaviana ray manontolony. Ny fahatongavan-drazana eto Mahajanga dia ny alakamisy fa enina ny volana febroary 2020 ho avy izao. Ny razana dia ivantana eny amin'ny fokotany manga amin'ny tranony anabaviny ao ambadiky ny hôtely Madame Chabot. Ialana tsiny ho an'izay tsitratrantso noho ny afenondrany be loatra hoy ny fianakaviana. Filazana manjoa, izay mino ana maty aza dia mbola ho velona. Amin'ny aleo lehibe no ampandrenesana anareo havana sy tapaka ary ny namana rehetra fa ny ava-malalanay Rakotovoavy Ajaniriana Odilon na fantatra amin'ny anarana hoe Tsilaitra dia nantsonyray no diany aminy rehefa nivahiny 2-30 taona teto an-tany. Ny razana dia retatory ao amin'ny tranony reniny ao amin'ny fokontany Tsararano ambany. Ity no solo ny fampandrenesana ho anareo izay tritratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rasoa Zanamanjana dia ny zanany Romianada, ny reniny Rasoa Nandrasana Ivonne, ny iray tampo aminy Neny, Odile, Ernestine, Blandine, Christina, Fernando ary ny fianakaviany iray manontolo. Fisaorana, efa niady tsara aho na tanteraka ny fihazakazahana aho nitahirin'ny finoana aho nalaina tao amin'ny Timoty faharoa toko faefatra andininy fahafito. Ny reniny, ny vadiny, ny mpiraitam-po aminy dia maneho fisaorana anareo rehetra tamin'ny fidodododonareo tamin'ny vonana azo anay namoizanay ny ava malalanay Razafinjatovo Rado Olivier ny 24 janoary 2020 lasa teo rehefa nivahiny 50 taona teto an-tany. Isaorana manokana ny avana rehetra, ny mpiasan'ny Collège Français eny Ambondrona sy ny mpiara-miasa rehetra, ny mpiaramonina tao amin'ny fokontany Andovinjo sy Cité Tsaramandroso, ny trano fivavahana vao an'ny oloko sy ireo namana izay tonga nanotrona sy nampahery anay. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ne amalosoa antsika rehetra. Ialana tsiny indrindra ho anareo izay tsitratra antso noho ny afenondrano be loatra. Saotra tompoko. Fisaorana, ny vadiny, ny zanany sy ny zafiny, ny fianakaviana rehetra dia maneho fisaorana tamin'ny fanotonanareo ny fianakaviana tamin'ny fahalasany tompokilahy Mora Gabriel. Indrindra fa ianareo tamin'ny fokontany Ambohimandamina sektera faharoa sy ny manodidina ary ireo namana sy tapaka rehetra ka tsy ovavalinay anie ny soa vitanareo ka Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie no amalizany aminareo tsy ankanavaka. Ialana tsiny ho an'izay tsitratrantso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Ny association maro zatovo Maison du Quartier Mahabibikely dia faly manolotra ho antsika rehetra eto Mahajanga ny cour fanao dia ny fampianarana teny français sy ny anglais, cour accéléré natao an'ny débutant sy ny avancé, mianatra isan'andro ary afaka misafidy koa ianao na maraina na atoandro na hariva. 3 10 000 ariary na 50 000 FMG
Ecolas tsy misy vapojo fidirana ny fafito ny volana febroary taona 2020 fa aretan'ny fianarana kosa dia 2 volana izany hoe manomboka ny volana febroary ka hatramin'ny volana martsa taona 2020 mitondra zaridapaka iray marina fa io droit dia mila ariary io ihany dia efa afahanao mianatra teny français sy anglais miaraka mandritra ireo 2 volana be ireo misy fizarana sertifika amin'ny faran'ny fianarana kanefa misy ny examen alohan' izarana izany mpampianatra efa manatra ekefa nandritra ny taona maro no hiaraka aminao amin'izany aza misalasala ary manantoana misoratra anarana ao amin'ny zon de quartier mahabibokely fa efa misokatra ny fisoratana anarana ngazay ihany misy koa fianarana informatika eny fa na dia mbola tsy nikitika ordinatera mihitsy azy ianao dia tongava fa fonona anampy anao izahay droit 10 000 ariary na 50 000 FMG ecolaze tsy misy vapojo efa misokatra ny fisoratana anarana fidirana kosa ny fahafito ny volana febroary fa aretany 2 volana izany hoe ny volana febroary sy ny volana martsa taona 2020 raha mila filan-kevitra 032 66 666 20 na ny 033 08 976 77 eo ihany koa ny 034 66 331 93 koa raha roty ary fa tsy ho hitanao eto mahajanga tsony izao anio alarobi amin'ny sivyora alina no anaranao ny fandarana atrika eto amin'ny telenakay isan'ny vahiny ny fandarana amin'ny ti anivoty ny filohan'ny sectionna baolina kihitra eto amin'ny faritroboeny golbe no afantarany be siny maro azy hoarantsika ny famifantarana foy makasika n'izay fandraisana vahiny ao anatin'ny fandarana atrika izay vahiny ny fandarana atrika ny larobi fa dimin'ny volana febroary arobe sanjan di golbe filohan'ny sectionna ny baolina kihitra eto mahajanga amin'ny sivora alina arahanao mivantana eto amin'ny radio telenakay iresaka manokana ny tontolo ny baolina kitra izay mahakasika aniny fa eo amin'ny vaovao sy maresaka iraisam-pirenena kosa indray nisy ny vaovao fanambarana nataon'ireo mpitsabo rehetra any frantsa eo ihany koa ny fahafatesan'ny filoha teo aloha eo amin'ny fahadimy amby sivifolo taonany tany kenya hoarantsika ny fanampanazavana makasika n'ireo vaovao avy any ivelan'ireo iarana amin'ny sara ils mettent leur menace à exécution nanatanteraka ny fampitandremana izay nataon'izy ireo tamin'ny mpitondra ireo mpitsabo sy tompona andraikitra rehetra eny anivon'ny hôpitaly mpanjakana any frantsa nilahatra teo anolohan'ny hôpitaly izy rehetra naneo amin'ireo mpitondra ny tsy hafalian'izy ireo sy mba nanaitra azy ireo mba handray andraikitra manoloana ny olana eny anivon'ny hôpitaly mpanjakana rehetra any antoerany marina fa noho ny tsy fahampian'ny fitaovana entina hitsaboana ny marary sy ny fahasimban'ireo fitaovana rehetra ireo ary koa ny tsy fijerenan'ireo mpisehatra eo amin'ny fahasalamana no antony mahatonga ireo mpitsabo ireo mitokona toy izao nidina teny fotony ihany koa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka frantsay agnes bouzin nijery ireo fitaovana rehetra ampiasaina eny anivon'ireo hôpitaly mpanjakana ireo nanambara i agnes bouzin fa hojerena akaiky ny mahakasika ity raharaha ity betsaka hoy izy ireo fitaovana mila fanovana ka ezahana hoy izy ny anatanterahana izany atao anatin'ny fotoana foy nanentana ihany koa ny tenany ho an'ireo mpitsabo izay efa nametra-pialana mba hiverina handray ny asa ny tahaka ny teo aloha mba hitsinjovana ny vahoaka case des hôpitaux l'urgence c'est d'accompagner le personnel pour certains il avait apporté la stabilité au kenya nodimandry omaly talata fa efatra ny volana febroary taona 2020 teo amin'ny fahadimy amby sivifolo taonany i daniel arap moy filoham-pirenena faharoa tany kenya ho an'ny sasany izy dia nitondra fitoniana teo amin'ny firenena fa ho an'ny hafa kosa dia mpanao jadona sy mpanao kolikoly ny tenany nanomboka ny taona 2077 izy no nitantana ny kenya ary efatra taona taty aoriana izy dia nisedra ny fanonganam-panjakana nataon'ireo mpanohitra fa saingy tsy nahafaka azy teo amin'ny toerana izany rehefa nataony fifidianana filoham-pirenena ny taona 2077 dia mbola lany ny tenany
Tahaka izany ihany koa ny taona 777. Fa ny famerana ny fitaom-pitondrana no tsy maintsy nampiala azy ho filoham-pirenena ny taona 2020 rehefa nitantana ny Kenya nandritry ny 24 taona. Fitaom-pitondrana farany ela indrindra nisy teo amin'ny tantaran'i Kenya hatramin'ny nazahoan'izy ireo ny fahaleovantena izany. Nanome voninahitra azy ireo mpitondra sy ireo namany any an-toerana tao amin'ny renivohitry Nairobi. Nanambara ny mpitondra ao Kenya fa misaona ny firenena mandra-panitriana ny nofo mangatsika ny Daniel Arap Moi. Nous avons perdu un dirigeant respecté. Izay ihany koa no mamarana ny fotoana ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio Telenakay anio Alarobia 5 Febroary 2020. Ankasitrahany antsika rehetra nanaraka anay hatramin'ny farany, ankasitrahany ihany koa ny namana rehetra mpanao gazety sy ny teknisiana niara-ny salata amin'ny fampitahana ireny vaovao rehetra ireny. Mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.